Ry havana malala, am-pifaliana no azontsika mihaona toy izao indray, voalohana mofon'aina izay omen'ny Tompo antsika. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Talata 12 Martsa 2024 Ibanjina antsika aloha hevitra manao hoe manorina ny faneken'ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Miatombena amin'Andriamanitra tokoa ianao ry fanahiko, fa Izy no antenaiko. Izy tokoa no vatolampy sy famonjena ahy, dia fiarovana avo ho ahy ka tsy mba ngozohozo aho. Andriamanitra no iankinan'ny famonjena ahy sy ny voninahitro, io vatolampiko mafy sy aroko dia ao amin'Andriamanitra. Matokia Azy mandrakariva ianareo ry olona. Amen. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mahatsiaro hatrany fanekena Ianao. Misaotra Anao izay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka mivelona amin'ny finoana Anao, ary afaka mijoro ho vavolombelonao koa izahay. Midera sy mankalaza sy mamehy voninahitra sy anaranao masina izahay, Tompo ô, noho izany fitiavanao izany, noho ny famindram-ponao. Tompo ô, be ny fahadisoanay, koa mifona aminao izahay. Mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izahay. Mitenena, Tompo, fa vonon-kiaina Anao izahay. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana dia ho hitanao amin'ny bokin'ny Eksodosy. Eksodosy toko fahenina ny andininy faharoa ka hatramin'ny fahavalo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Andriamanitra niteny tamin'i Mosesy ka nanao hoe. Izaho no Jehovah. Ary tamin'ny anarako hoe Andriamanitra Tsitoha no nisehoako tamin'i Abrahama sy Isaka ary Jakoba, fa ny anarako hoe Jehovah tsy mbola nahafantarany ahy. Ary naoriko taminy koa ny fanekeko hanomezako azy ny tany Kanana, dia ny tany fivahiniana izay efa nivahiniany. Ary koa, izao dia nandre ny fitarainan'ny zanak'Israely, izay ampanompoan'ny Egyptiana, ka dia tsaroako ny fanekeko. Koa lazao amin'ny zanak'Israely hoe, Izao no Jehovah, ary hitondra anareo hivoaka ho afaka amin'ny fanompoana mafy ampanaovin'ny Egyptiana anareo Aho, ka hanafaka anareo amin'ny fanompoana azy. Ary sandry ahinitra sy fitsarana lehibe no hamonjeko anareo. Dia halaiko ho Ahy ianareo, ho oloko, ary ho Andriamanitrareo Aho. Dia ho fantatrareo fa Izaho no Jehovah Andriamanitrareo, Izay mitondra anareo nivoaka ho afaka amin'ny fanompoana mafy ampanaovin'ny Egyptiana anareo. Ary Izaho hampiditra anareo any amin'ny tany izay nanganako tanana homena an'i Abrahama sy Isaka ary Jakoba, dia omeko lova anareo izany. Izaho no Jehovah. Amena. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amena. Ry havana malala, ho aminareo hatrany ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika azontsika mandray ny hafatra avy amin'ny Tenin'Andriamanitra ho anao. Ny mofonaina vakiana tamintsika teo, Eksodosy toko fahenina, ny andininy faharoa ka hatramin'ny fahavalo ry havana, resaka nataon'Andriamanitra tamin'i Mosesy, izay fampatsiahivana, ary izany no voalaza eto. Ka nasehon'ny Tompo fa tsaroiny hatrany ny fanekeny, tsaroiny hatrany ny fanekeny, na dia fotoana maharitra aza, na dia fotoana maharitra aza. Hitantsika amin'ny andininy faharoa ka hatramin'ny fahefatra izany ry havana. Voalaza tao amin'ny Genesisy toko faha-15 andininy 13 fa nijaly nandritra ny 400 taona teo ho eo ny taranak'i Abrahama, ka eto izy no niteny amin'i Mosesy fa hanavotra azy ireo amin'ny tanan'ny Egyptiana, satria mahatsiaro ny fanekeny. Ry havana, maharitra be izany fotoana izany amintsika, fa fohy amin'Andriamanitra. Eto anefa no ilana ny faharetantsika, hoy ny Salamo 94 andininy fahefatra, Fa eo imasonao ny arivo taona dia toy ny fandalovan'ny omaly. Ka izao, aza kivy raha sendra andalam-piaretana ianao. Fa ny hafatra faharoa eto koa ny hoe tsaroan'ny Tompo hatrany ny fanekeny dia izao, mandre ny fitarainan'ny olona mpahoriana Izy. Mandre ny fitarainan'ny olona mpahoriana Izy, ary izany voalazan'ny andininy fahadimy. Misy firenena manandevo ny firenen'ny Israely eto dia i Egypta. Fanandevozana amin'ny endriny mampivarahontsana mihitsy izany ka nitaraina ny zanak'Israely ka ren'ny sofin'i Jehovah izany. Ry havana, manàna fahatokiana an'Andriamanitra fa any aloha any mbola avadiky ny Andriamanitra Tompon'ny tantara ny tantaran'i Madagasikara, na iza na iza firenena manandevo antsika. Ary zava-dehibe ry havana, ny ananantsika izany fanantenana izany indray, milaona fampotsika an'Andriamanitra, satria izao, tsaroan'ny Tompo hatrany ny fanekeny. Raiso izany ry havana, ahazoanao mandinika ny tenanao, eo an'Andriamanitra ireny ny voninahitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay nanehoan'ny Tompo fa mahatsiaro ny fanekeny hatrany Izy, na dia ny fotoana maharitra aza izany, raha nandre ny fitarainan'ny olony am-pahoriana Izy, marika anankiray nanehoany izany. Mivavaka aminao izahay ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay, hamelomanay ny ankohonana nomenao, tahio izany amin'ny fahaizanay manaja sy misaotra Anao Andriamanitra. Tompo ô, omeo asa ireo mitady izany. Tompo ô, mivavaka aminao izahay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsory ny tananao hanindry ny rofy sy ny aretina rehetra, tohano ny asa fitsaboana, atanjaho ireo azon'ny manjo, ampio ireo mario zokiolona sy sahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay ka ampaherezanao anay amin'izay ataonay sy ny fikasana tsara rehetra. Tahio ny fianarana, fitaizana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay. Eny avoty izahay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Izay ivavahanay no angatahanay izany miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe. Rainay eo izay any an-danitra, ho hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Ho tanteraka ho aminao ny tsodrano atolotra amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao Aho. Ary aza miherikerika foana fa izao no Andriamanitrao. Mampahery anao Aho sady mamonjy anao. Eny, mitantana anao an-tanan-kavanan'ny fahamarinako Aho. Amena. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amena.